ny fanajana ny fetry ny asa ny etika ary ny déontolojia no fitaovana tsara indrindra ho an'ny mpanao gazety iarovana amin'ny endrika faneriterena sy fandrahonana raha nambara ny olavitry ny mpanao gazety eto Madagasikara na ny OJM ho fanatsarana ny asan'ny mpanao gazety eny Kianja namoaka fampitam-baovao ny olavitry ny mpanao gazety manoloana ny trangany seho teny amin'ny anteny mirandoolona nadritra ny tafa ho an'ny mpanao gazety niarahana tamin'ny filohany anteny mirandoolona teny Anosy ny 30 Jolay lasa teo. Tsy nisy endrika tsindrina fandrahonana na fanotoinana ny fahalalan'ny asa fanaova-gazety araky ny voarakitra tao anatin'ny fampitam-baovao nataon'ny olavitry ny mpanao gazety no niseho nandritra ny tafa ho an'ny mpanao gazety niaraka tamin'ny filohany anteny mirandoolona hoy ny eo anivony androm-panjakana raha namary ny fanambarana nataon'ny OJM misy amin'ireo mpanao gazety no tsy ampifampihofanana ka tsy manaraka ny mahamatianina sy ny etika ary miady tombotsoa manokana ho iatrany amin'ity fanambarana ity. Lalana mahery ny 10 kilometatra ao tapin-tanànan'ny Mahajanga no efa vita raha ny hita nandritra ny fidinana ifotony nataon'ny ministry ny asa vaventy tany Mahajanga. Ireo lalana lehibe ao an-toerana efa vita tara avokoa ary fa matsimbola ny fan routier no nanatanterahana ny asa. Laza ny solombavamboaka Afakandro Christian pazo-tsapahitanana ny asa fanamboarana ny tanàna ary hita fa miasa ny ministra sy ny fitondram-panjakana ka tsy ho ditsita izany. Valo amby fitopolo sy varika miisa folo no trateky ny zandarmaria pirenena atao amin'ny ady bajaj teo amin'ny quai Orange à Mahajanga ny aliny alakamisy. Olona miisa roa no tratra nitondra ireo biby arovana ireo saika ahondrana ntsokosoko any Tanzania izy ireo raha ny fanadiadiana natao. Manatra ny araba toklasy tokovavy amin'izao sabotsy roa ny volana aogositra taona 2020 sy 2020 izao tafiditra ato anatin'ny fampahalalam-baovao isika manasantsika rehetra ary anaraka ny antsipriam-baovao amin'ity alina ity efa narahantsika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo ary anisan'ny vaovao misongadina izay tena mahaberesaka amin'izao fotoana izao ny mahakasika indrindra ny asa fanaovan-gazety fa ny fanajana ny fentry ny asa ny etika ary ny déontolojia no fitaovana tsara indrindra ho an'ny mpanao gazety iarovana amin'ny endrika faneriterena sy fandrahonana raha ny nambarany olavitry ny mpanao gazety eto Madagasikara na ny OJM ho fanatsarana ny asa ny mpanao gazety eny Kianja namoaka fampitam-baovao ny olavitry ny mpanao gazety manoloana indrindra ny tranga anseho teny amin'ny anteny mirandoolona nandritra ny tafa ho an'ny mpanao gazety izay niarahana tamin'ny filohan'ny anteny mirandoolona teny Anosy ny 30 Jolay lasa teo. Toy izao ary ny fampitinana hoetiny Eliza Herman mahakasika izany. Tsy mpikambana amin'ny parlementaire na ampahalalana ny mpanao gazety fa manangona sy mamoaka ny vaovao marina mametraka ny fanontaniana tokony apetraka izay mitaky valiny amin'ny tompony andraikitra no andraikany raha nambarana eo anivony ny olavitry ny mpanao gazety. Ivoaka tamin'ny fahangina ny olavitry ny mpanao gazety tamin'ny teny Sinamaliny ny filohan'ny antemeran-doholona ny mpanao gazety iray nandritra ny tafa ho an'ny mpanao gazety teny Anosy ny 30 Jolay lasa teo. Ny tamberin'andraikitry ny mpitondra fanjakana dia mitaky azy ireo amin'ny valiny momba ny fanontaniana sy ny etaeta avy amin'ny vahoaka izay entiny mpanao gazety amin'ny alalan'ny vaovao avoaka ny ranonambarany olavitry ny mpanao gazety tao anatin'ity fampitam-baovao navoakany ity. Raisin'ity tifara no tsy fanajana ny fahalalan'ny asa fanaovan-gazety ny endrika tsindry na faneriterena rehetra atao amin'ny mpanao gazety. Namafy ny olavitry ny mpanao gazety fa iray amin'ireo fototry ny demokrasia ny zon'ny mpanao gazety anangona vaovao ampafantatra izany amin'ny vahoaka ary tokony ho mpiantoka izany androm-panjakana raha nambarany OJM hatrany. Namafy ihany koa ny OJM fa ny fanajana ny fentry ny asa ny etika ary ny déontolojia no fitaovana tsara indrindra ho an'ny mpanao gazety iarovana amin'ny endrika faneriterena sy fandrahonana. Raha izay ny fanambarana avy amin'ny olavitry ny mpanao gazety dia toy izao kosa sary ny fanambarana avy eo anivony anteny mirandoolona fa tsy nisy endrika tsindry na fanotoinana ny fahalalan'ny asa fanaovan-gazety araky ny voarakitra tao anatin'ny fampitam-baovao nataon'ny olavitry ny mpanao gazety no seho nandritra ny tafa ho an'ny mpanao gazety niaraka tamin'ny filohan'ny anteny mirandoolona ny jeneraly Ravalomanana Richard hoy ny teo anivony ity androm-panjakana ity raha namaly ny fanambarana nataon'ny OJM
misy amin'ireo mpanao gazety no tsy ampy fampiofanana ka tsy manaraka ny mahamatianina sy ny etika ary mitady tombotsoa manokana ho hatrany amin'ny fandrahonana mba azahoana vola raha ny voarakitra io ao anatin'ity valiteniny serasera ny anteny Mirandolona ity. Hoarahantsika ary ny fanadihadiana mbola hoentiny Eliza Herman Trany no amitina izay vaovao izay. Ampiakapeony avy eo anivon'ny anteny Mirandolona manoloana ny fanambarana izay nataony ho lavitry ny mpanao gazety izay nilaza fa manohitoana ny fahalalany ny asa fanaovan-gazety ny fihetsika sy teny nataony filohan'ny anteny Mirandolona rehefa namaly ny fanontaniana ny mpanao gazety iray teny Anosy ny 30 Jolay lasa teo. Ratsehivina nametraka fanontaniana amin'ny tokony hanokafana enquête parlementaire amin'ny raraboiny 777 ny mpanao gazety iray. Namaly nandritra izany ny filohan'ny anteny Mirandolona fa efa misokatra ny enquête judiciaire. Izirziro tamin'ilay fanontaniana izay efa nahazo valiny ilay mpanao gazety ka nahatonga ny General Valmana Richard nilaza fa tokony hiverina hianatra ity mpanao gazety ity. Toina tamin'io teny sy fihetsika ny OGM ka namoaka ilay fanambarana milaza fa manohitoina ny fahalalany asa fanaovan-gazety ny teny sy ny fihetsiky ny filohan'ny anteny Mirandolona. Namaly tamin'izany ny serasera ny andrim-panjakana ity fa tsy nisy endrika fanohitoina ny asa fanaovan-gazety sy ny fahalalany asa fanaovan-gazety ny zava-misy. Misy amin'ireo mpanao gazety no tsy ampy fampiofanana, tsy manaraka ny mahamatianina sy ny etika ary tsy mitady raha tsy ny tombotsoany manokana, maka vola amin'ireo mpikarakara hetsika hosolo ny fahatongavan'izy ireo antsoina hoe felaka raha ny voarakitra ao anatin'ny valiteniny anteny Mirandolona. Mametra-panontaniana araka izany ny serasera ny anteny Mirandolona hoe raha tohina amin'ny valiteny azon'ilay mpanao gazety maninona mbola mitaky ny anjara felakany raha ny voarakitra ao anatin'ity fanambarana ity hatrany. Ireo mpanao gazety malagasy sasany tsy voafanatsara ihany koa no tsy nahazo iny valiteny nomeny ny filohan'ny anteny Mirandolona iny raha ny fanazavana. Enatra ho an'ny mpanao gazety malagasy ny tsy fananana fahalana fototra momba ny fanontaniana apetraka ho hatrany eo anivon'ny anteny Mirandolona. Mahay ny fanerasera tamin'ny mpanao gazety malagasy navahiny General Valmanana hatramin'izay ary manampy azy ireo amin'ny fitadiavana vaovao izay mahaliana raha ny fanazavana ao anatin'ny fanambarana ity hatrany. Na ny bebaiko araka izany ny filohan'ny anteny Mirandolona ny hanomezana valiteny na droit de réponse an'ity fanambaran'ny OGM ity izay sokajiny ity farany tsy mitombina. Isorana namana Eliza Herman niezaka namitina ireny vaovao roa ireny fa dia hitantsika moa ny toy ny makasika ny ireny raha ireny hivadika la fomba vao hafa isika dia efa eo andalam-panavaozana sehatra ny fifidianana eto Madagasikara ho an'ny voamieram-pirenena mahaleo tena sana ny fifidianana ny CSI na ny comité pour la sauvegarde de l'intégrité nanotra vahaolana hanatsarana ny fanasaziana ireo osika mandritra ny fifidianana indrindra ny fifidianana vato toy ny kolokolo feno tanteraka ny CSI misy amin'ireo sosikevitra apetrany ankehitriny no mikendry ny anovana ny fomba fijery ara-dalàna momba izany ka ahafahany Bianco sy ny PAC miditra antsehatra. Ndiaro arahantsika ny tatsitra hiaraka amin'ny Abraham Razafi. Maloatra sosikevitra misa folo ho an'ny voamieram-pirenena mahaleo tena misana ny fifidianana ny CSI comité pour la sauvegarde de l'intégrité omaly tany amin'ny foibe ny andrim-panjakana ity etsy Alarby. Anisan'ny sosikevitra lehibe amin'izany ny fanovana ny famaritana ara-dalàna ny fifidianana vato sy ny osika hafa mandritra ny fifidianana ho toy ny kolikoly feno tanteraka. Nambaran'ny Jean-Louis Andriamfidy filohan'ny CSI fa tokony heverina kolikoly ireo karazana osika amin'ny fifidianana toy ny fifidianana vato. Izany dia ahafahan'ny Bianco miditra amin'ny fanadihadiana sy ahafahana manenjika ireo merika eo anivon'ny PAC. Ankoatra izany, no mafisy ny CSI fa voafetra loatra ny fehim-potoana ametrahana fitoriana manoloana ny raharaha fifidianana 10 andro monja. Anisan'ny manasarotra ny dingana ny fahasarotan'ny fanangonana pirofo. Noho izany, hanotra sosikevitra hafa ihany koa ny CSI hanamorana sy hanalavana io fehim-potoana io. Isika rehetra samy mieritreritra hoe rehefa misy olona mividy olona amin'ny fifidianana dia hoe achat de vote hoe manome vola olona mba hifidy azy dia tsika rehetra mieritreritra hoe kolikoly izany kanefa lalàna dia mbola tsy namaritra hoe kolikoly izany zavatra izany. Ary amin'izao moa izany ny aty amin'ny CNI dia ao anatin'ilay dingana fanovana ny lalaam-pifidianana fanatsarana maromaro koa ny lalaam-pifidianana
dia manararaotra an'izay zany zay io dia mitondra ilay tolo-kevitra avy ety amin'ny CEC amin'ny mpiombo-natoka rehetrarehetra na dia mikolokolo hoe inona zany amin'ny virinay azy ny tokony hatsaraina ao anatin'io làlam-pifidianana io dia isan'ny napetraka ao anatin'izay hoe recommandation-nay izay zany ny hoe tolo-kevitranay izay ilay hoe mba andraisana manomboka izao ny zay rehetra fandikan-dalàna atao ao anatin'ny fifidianana mba ho raisina ho kolikoly ka azony bianco atao manao famitorana azy amin'izay ary izay vita famitorana dia tsarany eo anivon'ny pôle anticorruption dia misy folo moa zany ilay isan'ireo tolo-kevitra no recommandation napetrakay androany teo amin'ny présidentny seny izay izay voalazako teo zany ny isan'ny hoe zava-dehibe dia ao anatin'izay koa ilay hoe fiarovana ny fahaleovan-tena ny seny na ara-bola io zany na ara-pitaovana mba tsy akondozy mandray sosikevitra amin'ireo rafi-panjakana sy fikambanana samihafa amin'izao fotoana izao ny seny ho ampahany amin'ny fanaovazana mety atao amin'ny lalàna amin'ny feny fifidianana efa mahatratra 100 mahery sosikevitra voaray hatreto araka ny tety-andro atao aloha ny fifampiteniana amin'ireo mpisehatra rehetra vao averina amin'ny endriny ofisialy hoentina eo anivon'ny parlemanta. Ho an'ny Mahajanga kosa isika fa lalana mahery ny 10 kilometatra ao an-tampon-tanàna ny Mahajanga no efa vita tara raha ny hita nandritra ny fidinan'ny minisitra ifotony tany Mahajanga ny alakamisy teo. Ireo lalana lehibe ao an-toerana dia efa vita tara avokoa ary efa matsimbola ny fond routier no nanatanterahana ny asa. Laza ny solombavambahoaka Afakandro Christian fa azo tsapahitanana ny asa fanamboarana ny tanàna ny Mahajanga ary rehefa hita fa miasa ny minisitra dia lazaina sy ambara ihany koa fa tsy hoe manao fanoherana bontolo fotsiny. Mitohy ny asa fanamboarana ndalana ao Mahajanga ary isy ihany koa ny fanamboarana ny lalam-pirenena faha 750 mandalo Tsaramadroso manapatana ary hatrany Amborovia no anohizana ny asa fanamboarana hoy ny ministra ny asa vaventy nandritra ny fidinana ifotony natao. Waratsika ary izay fanadiadina izay. 10 volana lasa nandritra ny fanatanterahana ny filan-kevitry ny ministra tao Mahajanga ny 7 martsa 2024 no nanomeza ny filohan'ny Repoblika ny toromarika tamin'ny ministra ny asa vaventy amin'ny fanamboarana ny lalana ao an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Niainga tamin'ny fangatahany ny tompon'andraikitry ny tanàna ao Manjaka sy ny filan'ny mponina no nahafahany nanamboatra ny lalana hoy ny ministra ny asa vaventy nandritra ny fidinana ifotony nataony mijery ny asa fanamboarana ny alakamisy teo. Ireo lalana reo dia tsy hoe ny ministera no nisafidy fa vokatry ny fiaraha-midinika sy ny sosikevitra avy tamin'ny reto mpitondra reto ihany izay mazava ho azy fa dia vokatry ny fangatahan'ny vahoaka zany. Ka lalana mahery ny 10 kilometatra no namboarina teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. 10 volana tiorina ny ova tanteraka ny tanàna ny Mahajanga ary irina ny itoizan'ny asa fanamboarana hoy ny gouvernoura ny faritra Boeny mangataka amin'ny vahoaka amin'ny ikojakojana ny lalana mba ampaharitra azy ny gouvernoura. 10 volana monja dia efa niova tanteraka ny endriky ny tanàna Mahajanga. Eto dia manamarika manokana fa eto ara dia misy lalana na mbola nianatra ny tena mbola classe de 12e tsisy nanamboatra zany lalana zany zao vao namboarin'ny président ilay izy ka ny fanirinay zany dia nitohizany zay asa zay. Ka eto zany tsika dia tokony mahay makasitraka tsika amin'ny ezaka ataon'ny filoham-pirenena ny ezaka ataon'ny ministera ary tsika koa tokony mahay kojakoja ihany koa ny somenantsika. Isan'ireo délégation niaraka tamin'ny ministra ny asa vaventy nandritra ny fidinana ifotony ny solombavambahoaka ny Mahajanga Afakandro Christian izay laza fa mila mahay makasitraka rehefa misy ezaka tsara ataon'ny fitondram-panjakana tahaka izao satria ho tombotsoa ny vahoaka trano no jerena. Raha isan-taona zany misy 13 km eto an-tampon-tanàna Mahajanga rakotra tara ny lalan'ny Mahajanga ka noho izany makasitraka ny olona tsy mahay makasitraka ny Andriamanitra koa tsy makasitraka azy. Makasitraka ny monsieur le ministre tonga teto nanolotra zavatra tsara ho an-tanàna Mahajanga ary amipotiko eto ny tombotsoan'ny vahoaka no imasoan'ny mpitondra rehetrarehetra na mifanoherana na avy amin'ny fitondrana ka zao zavatra zao zany fandraisaina ho an'ny monsieur le ministre indrindra koa ho an'ny tompon'andraikitra eto an-tanàna Mahajanga. Ho tohizana ny asa fanamboarana ny lalana ao Mahajanga eo amin'ny lalam-pirenena faha 750 mandalo eo Tsaramadroso sy
sy manapatany ary hatrany Amborovy izay mbola lalatany sy mamovoka ho hatrany ny ministry ny asa vaventy Hafidson Richard Théodore. Mbola vitsy ireo ray aman-dreny no mandeha mijery ny fitaovam-pianarana ho an'ireo mpianatra amin'izao voalohan'ny volana aogositra izao hoy ny mpivarotra. Ireo ray aman-dreny hita teny Analakely androany izay mbola milaza fa hijery vidin'entana fotsiny aloha hatreto. Nanambara ireo mpivarotra fa tsy niova ny vidin'entana toy ny cahier raha nahitana fiakarana kosa ny fitaovana toy ny crayon de couleur arakaraka ny kalitony anko moa zany. Raha antsika ary izay fanadihadiana izay hoentin'ny Njakandriamahery sy Omega Ranevjane eny Analakely isika. Mbola nangina ny tsena ny fitaovam-pianarana teny amin'ny tsena pavillon Analakely ho an'izao fiantohany ny volana aogositra izao. 2 na 3 eo ihany ireo mpiantsena isaky ny mpivarotra izay mbola manontany sy mampitovy vidin'entana ny akamarony. Isan'izany Caroline. Mamijerijery fotsiny vao manontany. Manontany aloha fa vao manomboka manangona. Tena lafo aloha, tena lafo. Mihoatra ny taona rehetra tena niakatra be vidina fitaovam-pianarana. Mbola tena vitsy ireo mividy fitaovam-pianarana amin'izao fiantohany ny volana aogositra izao hoy ny mpivarotra. Mbola mampitovy vidin'entana koa ny akamarony noho ny fikajiana ny vola eo ampelantanany. Mbola mangingina izy aloha amin'izao amin'ilay olona koa ohatra mbola sahirakirana daholo amin'ilay arabola aloha dia ohatra mbola mangingina be izy amin'izao. Mbola somary milamindamina aloha izy zany hatreto. Misy ireo ray aman-dreny miantsena mialoha ihany fa teo izy tany anatin'ny réinscription. Misy ny sekoly manaraka ny rythme frantsay dia misy koa ny sekoly le privé gasy. Ireo mpivarotra izay nanamafy fa tsy nisy fiovana loatra ny vidin'entana mihoatra ny tamin'ny herintaona indrindra ireo cahier. Vidin'entana aloha tsy miova fa ohatra ny 100 taona ihany. Tsy dia misy fiakarany be ilay izy. Dia ohatra ny mahazatra foana ihany zany. Ny vidin'ny fitaovam-pianarana aloha zany izy azo atao hoe eo ihany. Misy somary niakatra kely moa nisy ara nilatsaka noho ny tamin'ny herintaona. Ka lazaina hoe ilay niakatra dia? Ny resaka le pitsopitsony somary nisy fiakarany kely fa ny resaka momba ny cahier dia raha amin'izao fetombohan'izao alohany dia tsy nietsika. Misy ara somary latsaka satria tsy hay izay mbola aoriana kely. Aorian'ny 12 aogositra vao tena morohatra miantsena fitaovam-pianarana ireo ray aman-dreny hoy ny mpivarotra. Ny ankizy madinika moa izay hiditra an-tsekoly manomboka ny 9 septambra 2024 ho avy izao ho amin'ny 2 volana voalohany ho amin'ny taom-pianarana 2024 enina amin'ny 2024. Andahoary isika aloha iaraka amin'ny resabe ireo vao songadina tao anatin'ny tambazotra tserasera Facebook androany sabotsy. Ny pejy 12 heures vaovao maty voatifitra ny Zandary Angelo taorian'ny nivoahany ny fonjana Antsohi dia mbola nanohy ny asa ratsy ny Angelo ka namonina faty any tombokilahy izay izy Disakalava tao Antsiraka Fokontany Ambalapaga commune Beandrarezona. Taorian'io dia nandositra tany amin'ny commune Antananarivo au Sandrakota i Angelo ary mbola nanohy ny asa ratsiny ka nanao fanakanan-dalana sy fandravana tao Ambalatanyhely sy Antranombazaha. Voatery natao azalampo ity dahalo rendainy ity mba ahafahana mampitsahatra azy amin'ny asa ratsiny sy isin'ny fitoniana amin'ny tebiteby mahazo ireo vahoaka ao amin'ny commune Beandrarezona sy ny commune Antananarivo au Sandrakota ka izao izy maty voatifitry ny Zandaro izao tao Maranga Fokontany Ambody Madiro commune Antananarivo au Sandrakota. Ny pejy vaovao malaza eran-tany ofisialy Tomasina telo lahy ny andrika nanomboka ny 9 Jolay teo no mbola tsy hita hatramin'izao. Tojosoa ny Menjanahary Tiry 4 amby 30 taona, Ravelo Manantsoa 1 amby 15 taona,
Tolojanahary 17 taona. Manao antso amin'ny hemponina manamorona ny morondrika. Atsinanana iray manontolo amin'ny fanomezan-tanana mahakasika an'izy telo ireto ny fianakavian'izy ireo. Ny vondrona vaovao-malaza eran-tany ofisialy dahalo iray no maty voatifitra rehefa saika. Angalatra omby tao Ampitandramada be mahatazana distrikany Tsironomandidy ny 3 Jolay 2022. Enda izy ireo noho ny aodiaody teny antsaha sady mirongo-basy sy fitaovam-piadiana hafa. Nisy nampandreny Zandary tafatsoka ireo 5 lahy raha maty ny iray. Ny pejy vaovao-malaza eto an-toerana sy any ivelany androany. Fisehana ara-pombandrazana ampasina teny Ambilobe ny 2 Aogositra 2022. Mihoatra ny 4 alina ny olona tonga niatrika ny fisehana ara-pombandrazana antakarana taty ampasina teny Ambilobe tamin'ity taona 2022 ity. Mariana fa tsy hoe misy tromba avokoa arak'izay lazain'ny sasany olona tonga miseky aty ampasina teniny, fa ny aty dia fangatampitahinana ka izay te hangataka ho fanatsarana ny fiainany dia afaka mandeha aty avokoa tsy anavahana foka. Iverantsonatsi ny vaovao isika faritra mena tamin'ny resaka alatrombo ny distrika ny Fianarivobé faritra Bongolava teo aloha hoy ny solom-bavam-boaka avy any an-toerany. Efa saika ripaka mihitsy ny omby tany an-toerany raha ny fanazavany. Nampiarina noho izany ny dina ifampifehezana na ny tanamaro ny fandriampahalemana ary efa nahitam-bokany izany. Ny enany tsy fandriampahalemana ary mihamafy ihany koa ny firaisan-kina eo amin'ny vahoaka sy ny mpitandro ny filaminana any an-toerany hoy ny solom-bavam-boaka ny Fianarivobé. Mikarandrambolaza ary Fidrakotomanalina tatitra ny vaovao. Raha faritra mena ho an'ny alatrombo ny distrika amin'ny Fianarivobé any amin'ny faritra Bongolava teo aloha, efa tsy izany intsony no mitranga amin'izao fotoana izao. Ny solom-bavam-boaka ny Madagasikara voafidy tany an-toerany. Efa mihena be ny tsy fandriampahalemana any amin'izy ireo amin'izao fotoana izao, raha ny nambarany. Ny fampiarana ny dina ifampifehezana na ny tanamaro ny fandriampahalemana no nazona ny vokatra tsara, raha ny nambarany. Dina ifampifehezana miaraka amin'ny vahoaka sy ny mpitandro ny filaminana avy eo anivo ny komandin'ny vondrom-tompatry ny Zandarmariam-pirenena Bongolava sy ny komandin'ny farim-piarovana sy filaminana tao amin'ny kominina Ambohitromby. Ankoatra ny fianan'ny tsy fandriampahalemana, manamafy ny firaisan-kina eo amin'ny vahoaka sy ny mpitandro ny filaminana ity fampiarana ny dina ifampifehezana ity ny solom-bavam-boaka ny Fianarivobé. Ny dina ifampifehezana na ny tanamaro fandriampahalemana teto anivon'ny distrika Fianarivobé nandritran'izay fotoana maromaro izay dia hita tokoa fa nampilamy ary nandavy tanteraka tokoa aza fandriampahalemana izany satria nanehoana ny firaisan-kina sy fiarah-miasa mpitandro ny filaminana sy vahoaka tia fotony. Raha jerevana maloka izany kominina Ambohitromby izany taloha dia raha malala ny zava-misy fa efa sainga tsy simbotrony. Amin'izao fotoana izao dia no ny firaisan-kina izay ananam-ponina izany dina ifampifehezana teo anivon'ny distrika Fianarivobé izany izay miara-miasa mpitandro ny filaminana Zandarma sy miaramila dia afilazaina tanteraka tokoa fa mandro fialemana ny tany. Onatra ny fanomian-tanana amin'ny fampiarana ny dina ny mpitandro ny filaminana raha ny nambaran'izy ireo. Ka tonga ety fotony izay ozy ateo izay atao amin'ny FDS nanamafy an'izany satria vonona ifanomian-tanana araka ny voalaza teo tsy misy ny fampandrosoana raha tsy misy ny fandriampahalemana. Anisan'ny misitraka ny vokatra tsara avy amin'ny fampiarana ny dina ifampifehezana io eo amin'ny kominina Ambohitromby anatin'ny distrika amin'ny Fianarivobé hoy ny ben'ny tanàna ao an-toerana. Eto dia isaorana ny solon-tenany reto vahoaka reto izay isaky ny fokotany izay tonga maviditra ary mampiseho ny fahavononana amin'izany fikatrahana ny fametrahana ny fandriampahalemana maharitra ato anatin'ny kominina izany. Ary eto dia manamafy hatrany fa isy ny fitetezam-paritra aloha amin'ny kominina manerana ny distrika Fianarivobé ary isy ihany koa ny fampivondronana amin'ireo kominina izay mifanolobodorindrina izay hoe hita fa mety ho lesoka amin'izay fandriampahalemana izay. Itoy amin'ireo kominina rehetra ao anatin'ny distrika Fianarivobé ny fidinana ifotony ho fametrahana ny fandriampahalemana maharitra any amin'ny distrika Fianarivobé faritra Bongolava izay tanterahan'ny solom-bavam-boaka sy ny mpitandro ny filaminana.
Efa atodika amin'ny filan'ny mponina amin'izao ireo karazam-pikarohana atao eny amin'ny oniversité an'Antananarivo hoy ny filohan'ny oniversité ahafahana mitondra fampandrosoana sy ahitana ny fiantraikan'ny fikarohana eo amin'ny andavanandrom-piainana no ao anatin'izany mba tsy ho very fotsiny ireo asa-pikarohana atao ho fampafantarana ireo voka-pikarohana isariana ireo mpampiasa vola isa-tsokajiny araka izany isy ny hetsika ho tanterahana ny fito sy ny valo aogositra izao eny Ankatso. Fanadinary. Olan'ireo mpikaroka amin'izay ny tsy fahafantarany daholo be ireo vokatra azony raha ny fanazavana. Mbola olana koa nefa ny fanaovana fikarohana somary manidina na sarotra azo ka tsy azo ampiasaina na tsy atambokany mivaingana ho an'ny daholo be akory. Efa atodika tsikelikely amin'ny fikarohana hitondra fampandrosoana ireo fikarohana atao eny amin'ny anjerimanontolo hoy ny filohan'ny oniversité n'Antananarivo. Ahafahan'ny asa fikarohana mitondra anjara biriky ny firenena sy ny fiarahamonina ao anatin'izany. Amin'izao fotoana izao, efa maro ireo karazana voka-pikarohana azo ampiasaina amin'ny andavanandrom-piainana ny mponina. Tena ilaina nefa ny fahazoan'izy ireny tohana ahafahana mampivelatra sy mampivoatra ireo voka-pikarohana mba ho afaka ampiasaina ho an'ny fampandrosoana tena izy. Ny zavatra ho aseho mandritra ny salon io dia fitondrana vahaolana mivaingana, vahaolana azo tsapahitanana, fahanana sy voka-pikarohana azo avahana. Fitolo eo no mpandray anjara ary ao anatin'izay fandraisana anjara izay dia misy ny maneho ny voka-pikarohana fototra, misy ireo maneho voka-pikarohana azo ampiarina avy hatrany ary misy ihany koa nefa ny prototype izay ho aseho eo. Ho fampafantarina ireo voka-pikarohana, isarihana ireo mpampiasa vola isa-tsokajiny araka izany. Isy ny hetsika ho tanterahana ny fito sy valo aogositra izao eny Ankatso, tsy ireo mpampianatra mpikaroka na ireo mpikaroka mpampianatra ihany naneho ny fahaiza-manaony fa ireo mpianatra ihany koa. Maro ireo voka-pikarohana mampiratiana sy fampafantarana mandritra ny hetsika raha ny fanazavana trany. Lafim-baovao hafa tanteraka sokatra misa 70 sy varika misa 10 no trateaka ny zandarmarie-pirenena tao anaty bajaja teo amin'ny quai Orange Mahajanga ny aliny alakamisy 2 Jolay. Olona misa 2 no tratra nitondra ireo biby arovana ireo saika ondrana tsokisoko any Tanzania izy ireo raha ny fanadihadiana natao no raisiny talepatra ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy ao Boeny antanana ireo biby ireo ary alefa any amin'ny ivitoerana matianina ahafahana mikarakara azy sy manaramaso ny fahasalamany. Graciandra Tsitoerina. Sokatra radiata misa 70 sy gidro sibaka misa 10 no indresariny zandarmarie-pirenena saika ondrana tsokisoko any Tanzania ny aliny 3 Jolay tokony ho tamin'ny 7 alina tao amin'ny seranatsambo ny Mahajanga. Olona misa 2 no voasambotra tamin'ny tsiraraha ity izay lehilahy iray mitondra bajaja sy ny lehilahy iray nampitondraina ireto biby ireto. Mbola karoina kosa ireo izay ato tongotrika izao fanaovana fanondranana tsokisoko zava-mananaina arovana izao ho ny mpitandro ny filaminana. Olona anankiroa natratraranay anazy ireo olona ireo tsy hoe ireo no mitokony fa mitondra karazana convoyeur iray soferana bajaja dia iray mitondra ny entana hikasa ho alefa any Tanzania. Misy sambo miantsona teto amporo zany manomakomana hanao déplacement ho any Tanzania dia saika ho ahondrana tsokisoko any zany ireo biby sarobidy. Raha tao anatin'ny telo volana voalohan'ity taona ity dia mitotaly 497 ireo sokatra sarona tao Mahajanga izay saika ahondrana mankany ivelany avokoa. Biby efa atahorana olona tamingana avokoa ireto biby sarona saika ahondrana ireto hoy teo anivon'ny ministera ny tontolo iainana. Isy ny fanaramaso ny fahasalamana ireto biby ireto mialohan'ny amerenana azy ireo any amin'ny toerana voajanahary izay tokony honenany. Vitrano zany izy ireo dia tsy maintsy ho alefa iry amin'ny centre na ny toby iry amin'ny parka Reniala izay iry tamin'ny Masady. Aorianan'io zany dia efa nifandray ihany koa zay tamin'ny TSA satria ny TSA no tompona andraikitra mikarakara azy ireny. Dia ho avy ny TSA afaka androandro hiakan'ireo torture ireo dia tsy maintsy misy ny atao hoe mise en quarantaine mba hanaovana ny fitsaboana ny fikarakarana an'ireo torture ireo ny fahasalamana na raha mason'ny fahasalamana zany dia aorianan'izay zany no iverina any amin'ny habitat naturel na any amin'ny toerana izay voajanahary ny hipetrahan'izy ireo. Mifanomentanana ny zandarmarie-pirenena sy ny OPJ eo anivon'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy amin'ny fanohizana ny fanadihadiana ahafahana misambotra ny tompon'antoka rehetra.
amin'izao fandikan-dalàna izao. Mbola ny Mahajanga trano fanesera olana trano ireo mpona tao Amborovia tamin'ny famatsin-drano tany antoerana nandritra ny taona maro napetraka noho izany ny fodrafitrasa izay afaka mitahiry rano hatrany amin'ny 800 metatra toratelo sy ametrahana fantsona hatrany amin'ny 420 kilometatra no tanterana tamin'ity herinandro ity ny andrana ho an'ny fodrafitrasa ary heverina fa afaka 3 volana eo no afaka hiasa izany hoy ny ben'ny tanàna ny Mahajanga Sibela Andriamazava indray hitondra vaovao. Fatra 12 Mahajanga no afaka misitraka rano fisotro madio vokatry ny fametrahana ny fodrafitrasa goavana afana mamatsy rano fisotro madio mpona mahery ny 3 alina no afaka isitraka rano noho izany ho ny minitry ny rano sy ny fidiovana ary ny fanadiovana. 1968 tanoana no nanamboarana an'ity rano Mahajanga ity mbola ho an'olona enin'alina teo izy tamin'izany zay ny zava-nisy amin'izao fotoana izao efa any amin'ny 325 000 zany hoe efa avy 10,000 ny mponina mitatra avy 10,000 koa zany ny tanàna dia mila vahaolana mitovy amin'izay ny voalohany vahaolana voalohany dia ny any amin'ny famokarana rano aloha any amin'ny station aria Andranotakatra fenona forage mbola ampiana firiny ampiana 900 le amle 100 mètres cubeur reny le forage lezabe reny zany any alohantsika ny famokarana ho atao ohatran'izay ihany koa ny aty amin'ny fizaran-drano rehetrarehetra ho arenina daholo zany ny aty amin'ny fizaran-drano ny tanjona dia hoe mba alohan'ny farana an'ity taona ity dia efa mba manomboka ny travaux rehetrarehetra izany orinasa malagasy no misahana ny fanamboarana ity fodrafitrasa goavana ity Ivatsy ela hoy ny ben'ny tanàna ny oran-drano izay nampitaraina ny mponina ny taonany maro. Efa taonany maro Amborovia no nangataka rano izy io raha fahitako an'le vinavina sy rehetrarehetra io farany maro 3 volana dia efa azo rano Amborovia. Mandeha ihany koa ny asa rehetrarehetra izay mandeha araka ny teny monsieur le ministre izay ny tondrana teny fisaorana ho an'ny filohan'ny repoblika, ho an'ny premier ministre, ho an'ny andriamatoa ministra ary ny entreprise namita ny asa fisaorana be satria betsaka antsika ny taraina ary amin'ny taonany maro tsika ny taraina kely dia kely sisa dia voavatateraka mila ndrano ato anatin'ny tanàna Mahajanga. Ho tanterana tamin'ity herinandro ity ny andrana ho an'ny fodrafitrasa ary heverina fa afaka 3 volana eo no afaka hiasa izany. Mpiasam-panjakana mahery ny 5,000 sy iray alina isa kosa no miatrika ny fifaninanam-pirenena ny AZF 520 izay atao any Mahajanga ihany nanonkany izy mara eo aogositra lasa teo ariaritra hatramin'ny 12 aogositra 520 ny fanamafisana ny firalahiana sy ny fiaraha-miasa amin'ny alalan'ny fanatanjahantena izay manampy amin'ny fanabeazana ara-tsaina sy ara-batana no mampivelatra toe-tsaina mifaninana anaty fifankatiavana eo amin'ny sampiasam-panjakana no tanjona lehibe eo amin'ny AZF. Fanadihadiana hoety Mika Andriambolaza. Sokatra tamin'ny fomba ofisialy ny zomara aogositra 2024 tao amin'ny village touristique Mahajanga ny fifaninanana nasionaly ara-panatanjahantena ho an'ny mpiasam-panjakana AZF 2025 izay hatratra amin'ny 15 aogositra 2024 nahatonga solotena mpikatroka ara-panatanjahantena ao Mahajanga avokoa ny sampandra-panjakana iran'ny Madagasikara dia be ho an'ny fanatanjahantena no nanomboana ny lanonana ary nofaranana tamin'ny lalao basket sy volley ny fanandrina ny mpikambana amin'ny governemanta sy ny solotena mpanjakana ho boeny. Nandray anjara sy nanome voninahitra ny lanonana ny solotena ministera sy androm-panjakana rehetra manerana ny Madagasikara maneho ny fiombonan'ny mpiasam-panjakana. Ny tanjona lehibe amin'ny AZF dia ny hanamafisana ny firalahiana sy ny fiarahana miasa amin'ny alalan'ny fanatanjahantena izay manampy amin'ny fanabeazana ara-tsaina sy ara-batana ary mampivelatra toe-tsaina mifaninana anaty. Fanamafisana ny fihavanana sy firaisan-kina ny mpiasam-panjakana ho an'ny fandriam-pahalemana. Ao ny mpiasam-panjakana modely eo amin'ny fampansoana ny Madagasikara. Fanomezana asa ny fanatanjahantena ho fitaovana ara-tsosialy sy ara-pahasalamana. Fandraisana anjara ny mpiasam-panjakana ho fanatanterana ny politika ankabeam-panjakana na ny PGE. Ireo tanjona ireo no napetraka dio fandraisany fikambanana ny mpiasam-panjakana fanatanjahantena AZF anjara lehibe amin'ny fanatanjahantena ny velirano fatelo ambin'ny folo. Famerenana ny ampom-pirenena amin'ny alalan'ny fanatanjahantena sy ny velirano fahadimy dia ny fahasalamana ho an'ny daholobe. Vita ampilaminana ny fanokafana ofisialy ny lalao nasionaly nandritry ny lalao basket omaly dia nivoaka nandresy ny gouvernement nanoloana ny CTD teto Mahajanga
ka azon'izy ireo ny kopa. Efa mandeha amin'ny antsakany sy andava ny lalao eto Mahajanga, ho ny filohan'ny AZF. Nandray ro arahantsika ny vaovao tapatapany androany. Mampikaikaiky ampitatitra ny fahasimban'ny lalana ao amin'ny distrika Andramasina mampitoy any Antovaty sy Ankerana. Tsy maintsy miatrika fanamboarana fiara trano ireo mpitatitra noho ny fiara misedra lalan-dratsy. Nanapa-kevitra niaraka ny fanentana ireo mpitatitra ny hanao asa tana maro hanamboarana ny ampahan-dalana. Ditra amin'ny andian'ny faefatra izany fanamboaran-dalana izany androany. Entanina manokana ny ary mangataka manokana any amin'ny région zay satria hitanay sy tsapanay ny zavatra vita hatreo anepoka amin'ny hatreo Ambatofotsy izay nandalovan'ny an'izay. Ka maniry dia maniry zay mba tatera mba hiatsinanana ka aty Amboniadana sy Alatsinainy Bakaro hatrany Mandrosoa Laribivatsola sabotsy manjaka vaoka izany fanamboarana izany satria tena mbola misitraka tanteraka amin'ny fahatsarany lalana zay. Fa manomboka aty amin'ny tsy vita dia zao hitanareo zao ny faratsiny. Izay mahatonga anay hoe aleo aloha entanina reto vadan-dehilahy reto ahafahana mba fiara mivezivezy. Mitondra tombontsoa ho an'ireo mpampiasa lalana sahady ny ampahan-dalana vita noho ny fiara-mientana. Ny lalana zany mbo hita hoe mbo mandeha alolo tonga lolo ianao an-tana satria taloha tena mijaly vao tonga aty aminay Amboniadana. Fa zao zany mbo hoe manana hoe avantage zany zao hoe lalana tsara ny tobilasy dia mbo misy fahasimbantsony rehefa mbo hoe misy ohatran'izao Ho tanterana rahampitso ilay fampisehoana tena kanto popy eny amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina efa vona tanteraka ny mpikarakara sy ny tarika miampy ireo vahiny nasainy izay ahitana ny Stéphanie Dinaez Malala Zay Nani ary izy mirahavavy Miarimbola sy Léonie lany tapakila famandriana fa ny tapakila tsotra sisa no amidy eny amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena rahampitso Alahady. Omekarana evjanona ary mitondra ny andindininy. Eny rehefa vonina tsara eto amin'ny Palais des Sports zay amin'ilay hoe tena kanto iarahana amin'ny popy. Makasitraka be dia be anareo mpakafy popy sy ny mpakafy fampisehoana sahady ny tarika popy sy ny live prod satria feno zao ny réservation rehetra efa lany daholo amin'izay tsika miteny zao. Ny rapitso eo amin'ny Palais des Sports nisy an'ilay tapakila le groove zone le ambiance mitsangana eto misy vitsivitsy zay indrindra nareo any amin'ny faritany misy avy any Toamasina, misy avy any Antsirabe, misy avy any Mahajanga sy Maheva tanàna any hoe ho avy hijery an'ity tena kanto iarahana amin'ny popy sy ireo andrem-bavalanitra zay nasain'ireo manomboka amin'ny telo le fampisehoana anazava kely an'ilay fandaminana fidirana fotsiny ho anareo ilay manana tapakila groove zone dia miditra avy eo amin'ny zeriporo tonga dia miditra dia mahitsy be. Ny réservation rehetra dia miditra avy any amin'ny bazary le ary amin'ny tsena misy gris ambony ary ny fiara rehetra dia miditra avy eo amin'ilay vavahady akaiky ny kianjan'ny kanto eo zany miditra ny fiara rehetra. Ny VIP no efa manana ny parkinany manokana. Ny réservation kosa izay tonga aloha ny fiaranareo ka tafiditra anao tao anatiny dia ny ambin'izay mba tsy maintsy eo ivelany daholo. Mariako eto fa andeha mivatana amin'ny sehatra.com ny popy tena kanto dia ho anareo any ivelany na ho anareo tena tsy afaka sy any amin'ny faritra dia afaka mijery amin'ny sehatra.com. Dia ndao rangahy hiaraka ndao satria zaho ao malala hiaraka amin'ny popy dia ndao tsika hiaraka anotrona amin'ny popy amin'io ndao hijery popy amin'ny lahady. No tanterana tetsy amin'ny cercle mesa Betongolo kosa ny famoahana ireo mpianatra navita ny fianarana familiana sy ny mekanika auto tao amin'ny IFPA miasa misa 500 izy ireo ary nampitondraina ny anarana hoe santatra ireto mpianatra navoaka androany ireto. Fanadetsika miaraka amin'ny Prod Plus. Totosandroan'ny tetsy Betongolo ny famoahana ireo mpianatra nandrato fianarana tao amin'ny IFPA idealy. No volavolaina izy ireo mba ho matianina amin'ny sehatra ny asa mekanika auto. Totosandroany tokoa ny sortie de promotion ny IFPA idéal tamin'ny andian'ny santatra. Ireo mpianatra ireo dia hivoaka eny amin'ny sehatry ny stage manomboka androany. Volavolaina ireo mba ho matianina amin'izany mekanika automobile zany
satria ny FPA dia mampianatra momba mekanika automobile. Fanaovana stage zany dia tokony iafina iaretana raha ohatra ka tonga mitazona izay riba. 520 izy ireo no navoaka tamin'ity andiany sandatra ity ary paritaka anantanteraka fiofanana avy hatrany izy ireo ao arian'izao. 520 mianadahy izy ireo no mivoaka amin'ny andro androany dia hiparitaka any amin'ny garage any izy ireo ary ndranto an'izany stage zany amin'ny garage izay manerana Madagasikara. Efa misokatra ihany koa ny fisoratana anarana eny amin'ireo toerana misy ny IEFPA rehetra ary mandray mpianatra izy ireo ao arian'ity famoahana ny andiany santatra androany ity. Ny toerana misy ny IEFPA idéal dia manerana Antananarivo marobe, Pitatafika, Anosizato, Ambohipo, Analamahitsy, Soavimasoandro, Merinavoany, Varadoa ary Nosipatrana dia isika ny Itosy ihany koa efa misokatra eo ambany galana Itosy andranona ohatra, ambany galana andranona ohatra Itosy. Ao anatin'ny fandraisana mpianatra vaovao izay aorinan'izao fa mahana mpianatra androany zao dia mandray mpianatra isaky ny toerana izay voatonona teo aloha. Ny FPA dia tsy mifidy saranga, manalahy ianao na vavy ianao na tanora na antitra ka vonona ny andranto fianarana mekanika automobile dia mandray anareo izahay IEFPA idéal. Ao anatin'ny herinandro fampiroboroboana ny indostria ao anivon'ny vorona SADC dia nanatanteraka fitsidiana ny indostria famokarana zava-pisotro Star tetsy Ambatopi ny solitena avy amin'izany vorona SADC izany omaly zoma voalohan'ny volana aogositra toy izao ary ny fanadidina hoentin'ireo Prod Plus makasika izany. Amin'ny maha-mpikambana ao amin'ny vondrona SADC any Madagasikara no nanatanterahana ny herinandro an'ny fampiroboroboana ny industria andiany fahavalo eto Antananarivo. Entina nanamarika izany ny fitsidiana ny industrie Star etsy Ambatolampy mba hijerena ny fahaiza-manao antsika malagasy eo amin'ny sehatry ny famokarana zava-pisotro. Alors c'était un réel plaisir de venir visiter l'usine de Star. Comme vous le savez, c'est dans le cadre de la semaine de l'industrialisation de la SADC, la 8e édition qui s'est tenue à Antananarive. Et nous avons une semaine très productive où les questions que nous avons discutées, c'est vraiment comment d'abord faire l'état des lieux de notre région SADC en termes d'industrialisation et identifier les difficultés, les challenges et comment aller de l'avant. Parce que l'objectif de la SADC, comme vous le savez, 16 États membres, c'est quoi? Atteindre le développement de notre région. Et on développe une région comment? En industrialisant. Et le thème de cette année, pour la 8e édition, c'était réellement promouvoir l'industrialisation à travers la transformation de l'agriculture, mais aussi de l'énergie de transition pour qu'on ait une SADC résiliente. Nosafidiana manokana natanterahana ny fitsidiana ny orinasa Star amin'ny maha orinasa lehibe sy mpitarika azy eo amin'ny sehatry ny famokarana zava-pisotro eto Madagasikara. Anisan'ny nisongadina ny fahaiza-manao an'ity orinasa ity ary miendrika ho tafina amin'ny sehatry ny famokarana eto Afrika. Za eto anivon'ny Star moa dia faly mandray an'ireto vahiny ireto eto amin'ny sitina Ambatolampy izay efa fantatritsika angamba fa anisan'ny na tsy tenenana hoe ito ny usinenay tena hoe mivoatra indrindra amin'ny resaka teknôlôjia eto misy investissement betsaka indrindra koa ataonay dia misy hatrany mandavataona investissement atao any amin'ireo usine efatra ambony misy eto Madagasikara. Ny antony androany zany dia nampiseho fahaiza-manao antsika eto ny fanamboarana an'ireo vokatra izay ahafantarana Madagasikara na amin'ny resaka zava-mamy
na amin'ny resaka zava-pisotro misy alcool izay vokarina eto toerana miaraka amin'ny fahaiza-manao eto toerana sy ny matière première na ny vokatra ny tany eto toerana ihany koa ny anaovana anazy dia faly zay nampiseho an'izay napita an'izay fahaiza-manao antsika gasy zay amin'ireo izay mpiara-monina amintsika eo anivon'ny SADC mba ahafana ihany koa mifampizara ny traikefa ny fagnome hevitra izay no tena votoatin'ity fivoriana teto androany ity ary famaranana ihany koa les semaines de l'industrialisation izay ny andrasanay anjara na atao anivon'ny trano eva izany na atao anivon'ny fandraisana anjara ihany koa amin'ireo resaka ny fanaovana atao anatin'izay 3 andro izay nisy ny resaka mahakasika ny économie circulaire sy ny qualité izay ny andrasanay anjara ihany koa ny fanomezana traikefa sy ny fampizarana ny zavamisy eto toerana. Ao anatin'ny fankalazana ny 520 taona nisy ny SMEC no nanatanterahana ny fanokanana toeram-piasana vaovao ho an'ny SMEC ny manjakandriana endrika vaovao sy mifanaraka amin'ny filan'ny mpanjifa no tanjon'ny SMEC ary izay no anton'izao fanatsarana sy fanokanana fodrafitrasa izao. Sam Andremaefa, Prod Plus. Nitaterahana androany roa kosa ny fitsingerenana taona 520 sy 700 taona ny votry ny malaza ny karakarain'ny taranak'Andria Andambososoro ary nitaterahana tao anatin'izany ihany koa ny famindrana asina ho an'ny filompitantana teo aloha sy ny mpitantana vaovao. Notron'ireo andriana manerana ny faritra moa izany fotoana izany araka mahafomba malagasy azy dia natomboka tamin'ny fitiovana ny lanonana tao ihany koa fizarana trafikena amin'ny tampihavanana. Iasana Rakotondrasoa filoha mitana ny asany vohitra ny taranak'Andria Andambososoro. Tamin'ny andro androany zany izay taranak'Andria Andambososoro dia mankalaza ny 103 taona ny vohitra eto malaza ary nandritra an'izany zay no namindra ny asana amin'ny mpiandraikitra vaovao avy amin'ny ray aman-dreny teo aloha nafindra ny zareo tompon'andraikitra vaovao amin'ny antehiroka nafindra tamin'ny tompon'andraikitra vaovao. Ny nataonay androany koa dia napiakatra ny asany vohitra zany hoe notron'ireo andrimbe eto amin'ny faritra eto Madagasikara zany moa ny arana notrona anay koa dia fifaliana ho anay taranak'Andria Andambososoro ny mankalaza izany fetina izany. Nambaran'ireo anteroka fa ny fomba malagasy dia nisy fahaverezana ary ezaka izy ireo amerina izany asany izany amin'ny fomba malagasy. Izay moa anteroka dia namindra ny asina ho an'ny asina ihany ny anarana noho izany totosany zavatra rehetra ka dia isorana nareo fa ny asana teroka moa toizana foana na trany ambotra biby io na iza dia zany hoe ny fomba malagasy zany izay efa nataon'ny tsika hatramin'izay nisy fahaverezana izy io teo eo fakehitriny miverina amin'izay foana tsika ary izay no nangatahan'zareo taty amin'ny faritra aty malaza satria tsy maintsy nitotosaina any ambotra biby fihitanareo foana izay manao an'io ny fomba malagasy mila tsaraina mila verina satria tsika tady tsy anasan'ny asiny mamalagasy antsika intsony dia naverina ankehitriny io dia averina naizanaiza zany dia tongavanay antehiroka foana manatotosa ny andraikitra anay satria ny asan'ny andraikitra ny antehiroka dia mamerina ny asiny malagasy antsika malagasy. Hoarantsika indray izao ny voambolana hoentsika marana ny vaovao. Atofoka izay indray voambolana hoentina amintsika androany. Voambolana hoentina ilazana fa leo tanteraka amin'ny zavatra iray na maromaro malaza azy amin'ny teny frantsay hoe dégoûté na ihany koa hoe écœuré. Voambolana izay fampiasa amin'ny andavanandro ohatra ao anatin'ity fehezanteny manaraka ity. Tofoka tanteraka amin'ny fihinanana ovy izy rehefa izay foana no nandrahoana ho sakafo eny na dia niovaova aza ny fomba nandrahoana ilay ovy. Voambolana izay hitantsika ao anatin'ny fehezanteny manaraka ity ihany koa tofoka amin'ny aratsy ny lalan'ilay mpamily mandra-pahatonga ny tany an-toerana. Rehefa izay ary no fantatsika dia azontsika malagasy ampiasaina amin'ny andavanandro io teny io rehefa miteny malagasy. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana ny mafy azy. TV Plus Madagascar. Eny ary dia izay namarana ny fampalalam-baovaontsika tamin'izao alina izao. Mandrapiresaka toko lasy toko vavy ho amin'ny manaraka indray. Iloma tompoko.